Eo amin'ny vaovaon'ny fanatanjahantena kosa indray dia hotontosaina afaka andro vitsivitsy ilay fifaninanana basketball andraisan'ireo sekoly ambony anjara na nisy Machine 2018 version XXL andiany fahafito. Nisy ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety nahafahan'ny XXL, izay mpanohana ofisialy ity hetsika ity, sy ny mpikarakara ny Machine nahafahany nitondra fanampanazavana mikasika indrindra izany hetsika ara-panatanjahantena izany. Sekoly ambony miisa 32 no nisoratra anarana handray anjara amin'ilay andiany fahafito amin'ilay fifaninanana basketball Smachine version XXL, izay karakarain'ny Team Smachine ary tohanan'ilay marika zava-pisotro XXL izay vokarina sy varotan'ny Star. Ity dia manohana ny événement Smachine, dia ny Eau Vive no boisson officielle amin'ity taona ity. Hizara zava-pisotro an'ireo mpandray anjara rehetra izahay, hanampy amin'ny resaka communication, dia hanampy ihany koa amin'ny resaka prestation de service. Maro ireo fanavaozana nentina tamin'ity andiany fahafito amin'ny Smachine version XXL ity, raha tsy hitanisa afa-tsy ny fitombon'ireo mpandray anjara sy ny fandrarana ireo mpilalao manana kara-pilalaovana na licencié. Hanamarika ny hetsika ihany koa anefa ny fifaninanana mitifitra isa telo, dunk, Miss Mister Smachine, sy ny fifaninanana dihy urbain, Smachine Dance Contest.